Manolotra ny fiarahabana feno antsika rehetra rehetra amin'ity zoma mahafinaritra ity. Firy octobre moa izany androany? Ho aminay moa izany ilay izy efa 37 octobre, ah septembre, 37 septembre. Dia faly tokoa mifanena aminareo. Miarahaba tompoko tsy maty fo aman'aina. Dia misy ny vahintsika, ho raisintsika am-panajana mahafinaritra dia Andriamatoa Odilon. Misy ny hetsika mantsy izay tohanan'ny Telma iarahana amin'ny tarika Ambondrona. Dia faly mandray anao Odilon. Hay tsenitra be mihitsy ianao. Faly. Tsenitra an! Faly miarahaba antsika mpanaraka ny fandaharana Torakea. Araka ny voalazan'ny namana Eric teo dia amin'ny maha mpanohana ny fampisehoana izay ho atao ny tarika Ambondrona izany ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina amin'ny alahady 9 oktobra ho avy izao amin'ny 3 ora tolakandro. Dia hisy ny trano heva izay hanasan'ny Telma anao ny hitsidihanao azy. Ao anatiny? Ao anatiny. Io trano heva io dia ahitantsika izany karazana tolotra Telma maro samihafa. Ao anatin'izany ny puce ny finday amin'ny karazany maro, eo ihany koa ireo tolotra azontsika jifaina avy hatrany sy ampiasaina avy hatrany toy ny tolotra mora, ny first, ny tolotra yellow ary ny tolotra telmanet. Tena voafehinao ilay art. Mbola misy tenenina anao? Ankoatran'izay, mba ahafahantsika manjifa an'izay tolotra izay fotsiny dia manentana izay mba hitondra kara-panondro, indrindra indrindra ho an'ireo izay hanjifa puce izany na telefaonina. Hisy ihany koa ny fanomezana maro samihafa izay ho atolotra ho antsika izay rehetra manjifa amin'io fotoana io. Ia. Dia aza adino fa misy ihany koa ny promotion izany raha ohatra ianao ka mampiditra izany tolotra Premium plus rahampitso amin'ny sarany 1150 ariary dia mahazo un giga maimaimpoana bonus izany miaraka aminy cadeau. Dia ilaintsika be izay rehefa mijery an'le fampisehoana satria izay alefa live ilay izy dia alefantsika direct amin'ny tapaka sy namana izany. Ia. Ia. Mankasitraka Odilon, mbola eo ihany i Odilon fa araka ny mahazatra moa dia misy foana fandaharana ohatran'ity a, dia efa le nazavaiko taminareo hoe fandaharana mivantana toraky ovaovay kelinay indray izy izao ny mivantana hoa, ovaivaina kely indraindray ataontsika sabotsy, ataontsika alarobia, ataontsika zoma, ataontsika alakamisy tapoka, mety latsinainy tapoka, mety talata, fa amin'ny fito sasany foana ihany ny fotoanantsika izay iarahana iarahana eto a, miaraka amin'ny torake, dia averina foana fa alatsinainy ka hatramin'ny asabotsy ilay izy a, fa na dia izany na tsy izany a, andeha tsika aloha hanaraka ity sketch ity a, ndao ary. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Lasa indray baolina! Fihodinana faharoa ny Coupe de la Confédération 2022, lalao goavana ifandonan'ny Elgeco Plus sy Marumo Gallants FC avy any Afrika Atsimo ny alahady 9 oktobra 2022 amin'ny 4 ora ao amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina. Tongava maro, miaraka manangana, miaraka mandroso, isika iray. Telma, safidiko numéro un malagasy. Police de la route, mamehy voninahitra anao tompoko. Ny Ehehe. Hehe. Azafady, police de la route, mamehy voninahitra. Inspecteur Solo. Zao a. Efa tarihana ny mokana antsika anao, a? Mamo ianao. Azafady, Mamo azafady. ianao. Azafady. Ah, tsy, za tsy mamo. Ah. Ino ma mahatonga anao mivôlagna za mamo? Za tsy mamo. Mamo ianao e. Tomobile anao bilabila anao trop. Ianao mandeha mafy, ha? Mandeha mafy ianao. Mamo ianao. Za tsy mamo zegny. Ah, azafady Ito- aloha, azafady. Donc le am- ambesa boka mety pneu io mety ratsy donc pneu io magnano magnano kawitry mety pneu magnano kawitry ao. Ay, ay, Eh, ay, kawitry ay, ay. ataon'ny pneu io hitanao fa Lasa za aloha, tsy lasa aloha. jamais za mibilabila selin toujours mahitsy azonao Azafady, azafady ramose. Ny permis azafady, fazahoan-dalana, permis. Permis ah voilà hitanao io. Io zegny photo-nakahy taloha io azonao, za taloha zegny fanevanakahy hely karaha ty fa rehefa nandeha zegny fotoagna de nataoko rasta zegny le raha azonao, ya fa io mba za fogna io fa io tsy olon-kafa io azafady. Rasta? Ya. Zao lazaiko anao a, tokony efa misolo ty permis ty. Ya. Tsy tony intsony izy zao. Reo camarade-nakahy jiaby reo reo fa na efa niova, reo fa managna permis hely igny fa reo zegny nandeha tary azonao ny misy la queue lava be magnano la queue anao mandeha hanao changement de permis azonao, reo za mbola tsisy le temps za mandeha magnano changement de permis azonao, zay nahatonga nenakahy mbola le taloha fô fa za mbola tsisy fotoagna mandeha manao changement. Tomobile anao a, Ya. bilabila ohatr'izao, mamo ianao. Ah za tsy mamo chef Mamo ianao e, azafady. mamo ianao. Mety pneu donc ratsy aminazy io izy magnano magnano kawitry tomobilinakahy azonao broboglobogloboglobogloboglo azonao zay mahatonga izy mety mety magnano kavilakava azonao. Mba hafa koa telephone-nao ty chef e. Tsofy eto, tsofy eto. Ah. Miandry kely an, miandry kely, miandry kely. Aa. Hitanao zegny? Tsisy Za alcool tsy aloha mamo. izy. Tsisy alcool aloha izy. Ya tsisy alcool, Fa za ianao mamo tsy ianao. mamo. Ah. Ah, io Fa tsisy. fandehanao ramose ohatran'ny bilabila. Ka hitanao za zegny le vitsiky, hainao mahay vitsiky? Moustique, moko, za zegny rehefa mahita vitsika, ialako vitsika igny sao maty, azonao, misy zegny caméléon tanalahy regny zegny mandeha za miala, misy vitsika za miala, misy moka za miala, azonao, io tomobilinakahy ty zegny tsy tia mamono biby. Isaky ny 30 centimètre zany ianao dia miala foana? Ya, arakaraka za tsy mamo ramose azafady chef. Hitanao zegny ndraindraiky misy misy valala, misy lolo, Ah, za ka le mia- fandeha le tomobile anao mihitsy tsy resaka miala le izy fa vilavila ny fandeha tomobile Igny anao. kawitry igny avy avaratra azonao, miala amin'ny vitsika, miala Lasa aloha, lasa aloha. Ah. Normal la voiture e. Hitanao zegny, asiagna clignotant. Firy ty? Azafady. Firy ty? Roa. Papier. Anao chef a. Ela be zay anao tsy nivolagna aminakahy mila papier. Sady papier anakahy zegny importé, azonao? Papier importé, Scaferlati, oh Scaferlati importé io tsy karaha nen'ireo mpividy papier velin ary igny, io tsy mitovitovy amin'iregny io, io papier importé araiky io, miavy loatra tsy tsy magnino reo, papier antsika zany. Papier tegna nafarana avy andafy ndesigny manafilà reo avy am port agny ia io tegna premier choix io azonao papier velin e tsisy e ino araiky papier araiky igny amin'ny epicerie igny ino moa araiky papier velin araiky papier pelure io tsy izy io neninakahy tegna spécial igny io aodigna Humm regninao re ça sent bon hein! Io papier spécial io chef azonao ka anao ela be anao tsy mivôlagna mila papier zegny fa anakahy spécial. Meo aty lakile anao azafady. Meo aty lakile anao. Ataonao ino ma lakileko? Lakasika. Ah. Mampime anah ianao. Voaka! Voaka! Amin'ny anaran'ny lalàna no izamborako anao. Foka rongony. Tady hividy polisy amin'ny rongony. Inspecteur Solo. Voaka! Voaka ianao. Any aloha. Any aloha. Any aloha. Mandeha. Andao, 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 any aloha. Ho aiza ianao e? Eh, mba mangalangala sisiny azonao satria misy zavaboary tsara. Oh, les jolies fleurs azonao zegny e. Ya. Nga ianao tsy mahay mandeha mahitsy mihitsy e? Miala vitsiky. Azonao, sao de voahitsaka le vitsiky. Ndao, ndao, ndao. Aiza kay ianao? Ndreo misy vitsiky. Mandehana ary ianao chef. Voilà. Mandehana amizay ianao chef. Chef. Mandeha aty chef. Nareo zay. Mandeha ary. Mandeha aty. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe, miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 1700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Ia, dia izay no azo natolotra tamin'iny an, mino izay fa nahafinaritra anareo ny fihirana teo iny an, fa na dia izany na tsy izany ary mbola eo foana ny Telma, eo i Odilon an, dia mbola averiko ihany fa ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy no iarahanareo amin'ny Torak'eo, ao anatin'ny pejin'ny Torak'e dia ao anatin'ny pejin'ny Rimage, dia mandeha amin'ny youtube-n'ny Rimage ihany koa ity fandaharantsika ity, dia Zay no ela fa raha misy ny zavatra amaraparanana azy sy amehezana azy Odilon de ny manasa ny olona aloha zany, manasa ny olona ao any amin'ny Ambondrona, de manasa ahoana moa e? Raha fahitantsika mandeha any fahitalavitra sy any amin'ny haino aman-jery any an, de efa guichet fermé le Ambondrona, mafy lisany, milay, tena mafy lisany, aa fa miverina amin'i Odilon zany de Fehezo ara le zavatra ho nitranga sy ny rehetra rehetra. Ya, mankasitraka Eric. Manentana izany no ety am-pamaranana, manentana antsika rehetra izay efa nahazo ny tapakila mba hitsidika an'izany trano heva izany ahafahantsika manjifa an'ireo tolotra maro samihafa ireo, indrindra indrindra hoy aho ny fanomezana izay mety ho azontsika rehefa manjifa ary ihany koa ny promotion Izay hiseho ao anatin'io fampisehoana io dia ny fividianana izany ny First Premium Plus izay ahazahoantsika bonus un gigaoctet be izao. Dia aza adino ny karatra ho antsika rehetra izay mieritreritra ny hanjifa puce na finday. Ya dia tongava aloha fa maromaro ihany tsika no ho avy eo dia sao tsy mahatratra an'ilay tolotra fa dia Mirary soa antsika. Mankasitraka Ie, ny misaotra fandaharana Odilon dia misaotra ny Telma. Zéro trente huit zao ny Telma a, efa zéro trente huit fa efa tapitra ny Ny ampy. zéro trente quatre, ny ampy zéro trente huit. Io mantsy moa mbola misy olona mbola tratra ilay izy foana fa dia hazavaina eto ilay izy a. Tsy hoe tsy hoe zéro trente quatre tapitra tsisy intsony dia hoe tsy mandeha intsony, tsia! Fa miampy zéro trente huit ilay izy. Ao anatin'ilay fampisehoana izany ny trano Eva fa aty ivelany trano Adama. Dia mankasitraka antsika mianakavy mirary faran'ny herinandro mahafinaritra miaraka amin'ny Nirimage, ny Toraki ary ny Telma. Dia mirary ihany koa raha mirary herinandro hierin-doza alavitry ny aretina amin'iny herinandro iny. Dia mametraka veloma finaritra ho antsika mianakavy mandra-pihaona indray. Mankasitraka mandra-piresaka.